Velatra be ny fanontaniana napetraka ao amiko. Ezahana ihany nefa ny amaly azy hoe andeha ho aiza ny ara-tsosialin'ny vahoaka malagasy amin'izao fotoana zao. Tsara nampatsahivana fa misy zavatra mandalo marobe eto amin'ny firenena ankehitriny. Voalohany indrindra aloha dia ny fisian'ny aretina tonga eto olona le atao hoe coronavirus na le COVID-19, zay ny anankiray. Fa talohan'izay koa nefa sahirantsika ara-toekarena ihany koa. Marobe ny zavatra nandrasana tamin'ny fitondram-panjakana ankehitriny amin'ny fisiny hoe fiakaran'ny toekarena zany a ao anatin'ny fitantanana vaovao a hatramin'izay nitondrany ny prezidantsika ankehitriny izao. Nanomboka tamin'iray nefa dia fantatsika fa tsy dia mazava loatra hoe aiza ho aiza marina ny tena programa ara-ekonomika ahafahana manandratra ny Madagasikara indray. Tsy ilaza afa-tsy le hoe le programa IEM zany a zay tena tsy mbola nazava ny malagasy mihitsy le izy hoe aiza sy inona no atao amin'ilay izy. Eny fa na ny filoham-pirenena ary sahirana ihanyny izy nandritry ny heritaona nitondrany hoe tsy hitany marina aiza marina no hitondrana an'ilay izy zany. Ary na ny ekipa tao aminy ara hitantsika mazava reny fa nanova ekipa izy a, nanova olona hitantana izy a fa hoe aiza ho aiza. Eo zany dia efa nanahirana ny vahoaka malagasy aloha zay. Tonga indray nefa ty ny arety mandringana ity zay tena fa pandemia ilay izy satria nidikany hoe pandemia igny a dia hoe arety mifindra anankiray a fa efa mivoaka ny ivelan'ny territoira anankiray a mandeha amina firenena samihafa zany. Manenika ny eran'izao tontolo izao zao io aretina COVID-19 io zany. Ny tena olana misy fiatraikany ara-tsosialy mihitsy izy io. Tena misy fiatraikany raha tsy laza fotsiny satria en stand by ozy izy ny rehetrarehetra na hoe tena mikatso mihitsy zao a nyresaka famokarana ara-toekarena zany. Ary zay nefa misy impact na fiatraikany aty amin'ny ara-tsosialy. Ny fanahiana raha tsy te hiditra en détail zany amin'ny atsipiriany raha tsy mitandrina ny fitondram-panjakana amin'ny fanapaha-kevitra satria tsy adala ny ONU na ny Nations Unies zany nanapa-kevitra nanome fanampiana tamin'ny firenena maromaro indrindra indrindra ny firenena mahatra naka décision ry zareo amin'ny resaka araka lafiny ara-ekonomika hoe misy fanampiana fotsiny amin'izao ary fanalefahana hetra sy ny ohatran'izany. Dia midika zay fa ny tena atahorany rehetrarehetra amin'izao fotoana dia ny explosion sociale. Io tsy resaka politika intsony io fa resaka tena purement sosialy. Rehefa ny olona ny manompoka tsy mahita hohanina sy tsy afaka mamokatra sy afaka manino misy ity miassure ny fiainan'ny vady aman-janany ny tokantranony dia mivadika ny zavatra ao anatin'ny sainy dia mirogatra amin'ny zavatra hafa. Tsy le resaka aretina zany ny problemin'ny olona amin'izany fa ny hoe ahoana ny fivelomako na le atao hoe survie atsoatsy. Raha ilaza amintsika fotsiny efa vao nanomboka ny coronavirus tany Etats-Unis ny zavatra ny koropahany vahoaka amerikanina dia nandeha niazakazaka ny vidy fitaovam-piadiana mividy basy mividy bala hirovany tena satria tonga dia fantany hoe raha izao no mitohy satria tsy afaka mamokatra betsaka ny tsy afaka ahita haniko hanina dia ifa napotika ny samy vahoaka. Dikan'izany ny fiarovatena manokana ny azy no tetaviny. Ary hitantsika farany teo fa ry zareo nidina an-dalambe nanao an'ilay déconfinement dia efa misy efa milanja basy hoe io tsy resaka ntsony io hoe démocratie na fa hoe resaka question de survie. Izay zavatra zay a no tsara extrapolena hoe hoentina eto Madagasikara ary mila mitandrina ny fitondram-panjakana amin'ny fitsinjaranany any tena hoe fitsinjaranany le fanampiana na le hoe filet de sécurité nanampiany vahoaka tany ny firenena mikambana tany ivelany FMI ny Banque Mondiale sy ny rehetrarehetra hoe ohatrinona marina firy ny vola hoentina mikirakira hiatrehana an'ilay coronavirus io amin'ny resaka ara-tsosialy. Zay ny mila atao mazava tsara ary tsara no ampahafantarina vahoaka ilay izy mba teny zao dia ho fantatry vahoaka hoe ay ve kely ilay izy ohatriana raha 440 million de dollars zany nozaraina amin'ny 25 million zany ny tokony ampahafantarina amin'ny vahoaka zany hoe firy isaky ny vahoaka zany mety ahazo zay a firy mba mety hilatsaka any amin'ny olona tsirairay avy raha zay 440 zay zay tenena fa kely dia kely. Zay ny tokony mampirisika ny rehetrarehetra hoe ay kely dia kely ihany ilay fanampiana fa mila mieritreritra ny fanjakana miaraka amin'ny vahoaka mihitsy mitady vaholana vaholana zany a hiatrehana am'le olo an'io zany ny problema mety izy. Ny avitra firenena manana solution anankiray programma le izy fa tsy hoe vaholana zany programma tokony ho eritreritra nyfanjakany. Voalohany indrindra dia zao tokony mieritreritra dia n'izao nyfanjakana satria hisy zany ny mosary atsoatsy
amin'izao fotoana période misy corona coronavirus zao nefa mitobaka be ny sakafo, mitobaka be ny vokatra, izay verivery fotsiny satria tsy tafavoaka, tsy voavidy ny vahoaka, tsy afaka mividy vahoaka satria tsisy vola, dia verivery fotsiny sakafo. Ireny no tokony hanaovany ny fanjakana programa haingana, ny fanangonana ny vokatra rehetrarehetra izay misy mandehandeha eraky ny any amin'ny tatsaha any. Fanomezana facilité haingana zay ny ilana an'le vola, tsy ho zarazaraina amin'ny vary mora na ino ity zavatra maimaika vita rahapitso rafakapitso ny tokony hitantanana an'le vola fanampiana, fa hoentina le faingana hikarakarana ny fanangonana ny vokatra rehetra any amin'ny tatsaha, dia mitady haingana ny fomba rehetra anaovana ny conservation ny sakafo rehetrarehetra, ny sakafo mora lo rehetrarehetra. Ahoana ny fomba hiconservena ireny mba haritra ela, mba ahafahana hoe mamoaka azy na fa tsy ho verivery maina, verivery fotsiny ireny sakafo ireny. Zay zany ny anankiray voalohany tena ilaina maika zay. Ankoatran'izay le insécurité, ny insécurité ny tena mila tandremana tsara io. Hoe aiza hoe satria ny insécurité zany ifangaro, ifangaro amin'ny tena jiolahy zany ny olona tsotra zenona ka mety manaonao foana. Mila avahany fanjakana tsara zany a ny zavatra fandehan'izay an'izay a, ary mission tokony alefa andefasana ny tafika sy ny polisy miaramila tsy andeha anakatsakana ny olona hitondra ny ino ty ny fanakatsakana an'la lalana zany, fa tena mijery akaiky mihitsy any anatin'ny fiarahamonina mihitsy andresaka question zay insécurité zay, satria mifangaro lay izy zany a ny zavatra mety misy ao anatin'ny insécurité. Ny vahoaka samy vahoaka iverena fa hoe mety hifamono ny vahoaka matsy atsy ho atsy a raha vao tsy mitandrina ny fitondram-panjakana. Zay zany ny zava-dehibe amin'io a, antso atao amin'ny fitondrana zay. Tena olana ndraiky koa anatin'ny ara-tsosialy zao zavatra tena misy, zavatra faharoa lehibe. Fantatsika ny vaovaon'ny seho fa hoe ny laza ny fitondram-panjakana malagasy fa mety misy fanafody azo anoherana. Eto ny frazy apetrako, ny vocabulaire apetrako a, dia tena mazava tsara, hanoherana ny fisian'le coronavirus zany. Tsy mazava fotsiny amin'ny programma fanjakana hatramin'izao aloha mikasika an'le izy a amin'ilay fanafody mivoaka io, zay mampiroro saina be ny olona, dia ny hoe fanafody atao fanefitra ve izy io sa fanafody atao hampiakarina fotsiny a an'le anticorps sa tena fanafody entina hijabo le aretina. Zavatra telo samihafa zany zavatra zany zany zay mampiroro ny sainy vaoka, satria fa be dia be ny information misy eran' zao tontolo zao a, zay tena misy ary manao fanambaniana mihitsy any firenena mahatra sy ny sisa, tsy azo tsinotsiniavina ireny a opinion publika ireny zany raha ohatra ka te aompitsika amin'ny fiatrehana ny olana misy eto amintsika eto. Zaho mangataka ny fitondram-panjakana koa aloha ataony mazava tsara, ary ny tena ny olona tena nikiariko sy nahitan'ny ny fanefitra an'le izy a na le fanafody no anazava tsara hoe ity dia programma ny fanjakana hatao hentina hiaro a amin'ny coronavirus a amin'ny fampiakarana ny anticorps ny olona. Atao mazava tsara ohatra ilay izy, satria raha atao hiaro izy dia fampiakarana ny anticorps ny olona. Ny resaka fanefitra na vaccin mantsy dia atao hoe hanamafisana, hampidiran'le aretina ao anatin'ny olona, vatan'ny olona, dia iny no amoronana anticorps manokana ahafahana miady amin'ilay coronavirus na le aretina. Zay natao hoe fanefitra koa vaccin zay. Ary ny fahatelo dia hoe entina hoe ty fanafody a tena entina hanasitranana mihitsy a an'le aretina zany. Zavatra telo samihafa zany a ao anatin'ny tontolon'ny fahasalamana. Mila manazava tsara an'izay a ny fitondram-panjakana sy ireo teknisiana rehetrarehetra na dokotera na professeur manazava an'io a, fa miroro ny sainy vahoaka. Izahay amin'ny mampitsapo anay koa dia efa miezaka manazava ny vahoaka inona ny zavatra misy amin'io a, inona ny zavatra tsy tokony atahoana, satria ny zava-dehibe rehefa tonga ny arety mandringana ohatran'izao ny fiarahamionim-po miaraka amin'ny fitondrana no tena zava-dehibe sy aombiazana. Zany hoe raha vazy zany dia hoe ny adhesion populaire amin'ny programma apetraka ny fitondram-panjakana no dingana anankiray mety ahombo ny zavatra apetraka ny programma ny fitondrana anankiray, fa tsy mandeha rery ianao ka hoe zay tianao atao eto na be dia be matsy vocabulaire mandeha amin'izao fotoana hoe foana aloha ny demokrasia, foana zao amin'ny fitondram-panjakana hoe zay teny tsy maintsy ataon'ny filoham-pirenena ihany. Le filoham-pirenena ve tena atokisan'ny vahoaka 100%?
raha vao miteny ve filoham-pianarana dia tena ekeny vahoaka atokisany vahoaka ary ny fanontaniana mipetraka zany a aiay tsy havanana matoa apetraka zany rehefa nisy moa ny vaholona efa napetraka zay ny zavatra mila hiazaka zana aignana aza vao aignana mivahoaka ny fandraisana an'io satria tsika raha miditra amin'ny déconfinement progressif ohatran'io a na partiel ohatran'io efa manomboka ny zanakitsika ny efa alefa déconfinena efa saropady zany ka raha tsy matokony ray aman-dreny a na ny vahoaka ahoana no afahan'ny fanjakany manatiterina zany vao mainka mitory mitondra ny olona any amin'ny explosion sosiala koa zany vao mainka mampiditra aretina hafa ho an'ny vahoaka zany faharoa aza vao tsara ny fipetraka ny fitantanana ny filet de sécurité hoe inona marina no anaovana an'izy io zany hoe efa ny hevitra natolotra teo dia hoe ho avy ny mosary ao arinan' zao zay le hoe après COVID-19 ny olona tsy afaka mamokatra ny vokatra teo nefa misy a verivery fotsiny a zay vokatra tsy azo ny olona vidina le satria tsy nanambola tapoka ny olona tsy afaka reny ny tokony karakarai ny fanjakana reny ny prioritaira hoe ahoana ny amonjena andreny aingana dia ny fahatotelo zay faran'zay ilaina mika entanina aingana ny tatsaha amokatra aingana raha mbola afaka izy zao zany hoe omena facilité ny tatsaha rehetrarehetra mandeha miverina mamokatra aignana amin'izao fotoana zao efa na fotoana ny ririna tsika fararany zao hiditra amin'ny ririna fa raha mbola afaka mamokatra ny fitatsaha zay zany ny tokony andehana n'ilay filet de sécurité sy mifanampiana rehetrarehetra atotona any amin'ny tatsaha mba afaka mamokatra mba hahafahandrareo mamokatra ay a ho an'ny taona manaraka rehetrarehetra hiatrehantsika ny mety hisin'ny mosary atsy ho atsy.